tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Lasa nidododiny ny mpiandry-ondry ka nahitany Maria sy Josefa ary ny zazakely mandry eo amin'ny fihinanam-bilona. Ankafaliana no iarabanantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio Fagniry mamintsika ity, izay onjam-peo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosèse mamintsika ity. Toloranay fiarabagna manokana atsika eo vejiaby tratran'izao fankalazagna ny fetin'ny fianakaviana masina izao. Ny fianakaviana tokomantsy no loharano ipoiran'ny soa rehetra. Ny fianakaviana no loharano ipoiran'ny vocation. Koa amin'izao alahady fankalazagna ny fianakaviana masina izao, dia toloran'ny eglizy lohahevitra isika ny hoe fianakaviana mifankatia lanitra eto an-tany. Ndeo renesitsika ireo vakiteny masina arosiny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toroteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque Ray Aman-drenitsika. Genèse. Tamin'izany andro zany dia tonga tamin'ny Abrahama tamin'ny fahitana ny tenin'ny Tompo nanao hoe: aza matahotra ry Abrahama, fa izaho no ampinganao ary ho lehibe indrindra ny valosoanao. Fa hoy ny navalin'i Abrahama: Andriamanitra Tompo, inona no homenao ahy? Fa izaho dia lasa tsy hiteraka, ka ny mpandovan'ny tranoko dia Eliazara avy any Damasy. Ary hoy Abrahama: tsy nomenao farahandimby aho, ka dia ny lehilahy mipetraka amin'ny fianakaviako no ho mpandova ahy. Tamizay dia tonga taminy ny tenin'ny Tompo nanao hoe: tsy izy io no mpandovanao, fa ilay halokin'ny kibonao no ho mpandovanao. Dia nentiny nivoaka izy ka nilazany hoe: atopazo hijery ny lanitra ny masonao, ka isao ny kintana raha mahisa azy ianao. Ary hoy izy taminy: ho tahaka izay ny taranakao. Ary nino ny Tompo i Abrahama, ka nekeny Tompo ho fahamarinany izany. Namangy ny Sara ny Tompo
araka ilay efa voalazany no tanterahin'ny tompo tamin'ny Sara ny efa nampanantenainy. Nanana anaka i Sara ka teradahy tamin'ny Abrahama tamin'ny fahanterany no ny tonga ny fotoana nolazain'Andriamanitra azy. Ary ny anaran'ilay zaza teraka taminy nateraky Sara taminy dia nataony Abrahama hoe Isaaka. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Vakteny masina faharoa taratasy ho an'ny kristianina Hebreo. Ry kristianina havana, ny finoana no nanekena Abrahama ny fiantsonan'Andriamanitra azy andeha ho any amin'ny tany izay ho raisiny olova, ka niainga izy nefa tsy fantany akory izay alehany. Ny finoana koa no nazahoan'ny Sara hery anana anaka, na dia efa antitra tsy tokony teraka intsiony aza izy, satria nino izy fa matoky ilay nampanantena. Koa dia taranaka maro toy ny kintana eny an-danitra, sy tsy hita isa ohatra ny fasika eny amoron-dranomasina no avy amin'ny olona anankiray izay efa toy ny maty. Ny finoana no nanolorany Abrahama any Isaaka osorina raha nozahan-toetra izy. Dia izy izay nandray ny teny fampanantenana sy nilazana hoe avy amin'ny Isaaka no iavian'ny taranakao. Eny, natolony io zanan'ilay tokana io, satria ninoany fa na dia maty aza izy, dia hain'Andriamanitra atsangana, ka dia noraisiny indray ny zanany ary tandindony zavatra izany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Hallelujah.
iombantsika mianakaviny ny tompo ho tanteraka tokoa ane zany. Evanjely masiny soratany Masinday Lioka, voninahitra ny eo anao ry tompo, nalaigny tamin'ny toko faharoe. Rehefa tapitry ny andro fidiovagna araka ny lalàgnan'i Moizy, dia nentiny ray aman-dreniny i Jesoa ho any Jerosalema mba hatolotro ny tompo, araka ny voasoratra ao amin'ny lalàgnan'ny tompo hoe: ny lahy voalohany teraka rehetra dia atao hoe masigny ho an'ny tompo, ary mba hagnatitry fagnatitry domoigny roa na zanabory mailala roa araka ny voalaza ao amin'ny lalàgnan'ny tompo. Arindro nisy lehilahy atao hoe Simeona atao Jerosalema, ary marigny sady mpivavaka tsara izegny lehilahy zegny, ka niandry ny fagnalagna alahelo an'i Israely, ary tao aminy ny fagnahy masiny, sady efa nagnambarany fagnahy masiny izy fa tsy ahita fahafatesagna mandra-pahitany an'i Kristy ny tompo. Dia nentiny fagnahy masiny izy hankao amin'ny tempoly, ka noho ny nitondrany Jesoa zazakely ny ray aman-dreniny hagnano araka ny voadidiny lalàgna ny aminy, dia nitrotro azy izy ka nisaotra an'Andriamanitra nagnano hoe: ankehitriny ry tompo, vao alefanao ampiadanagna araka ny teninao ny mpanomponao, fa ny masoko nahita ny famonjegna avy aminao, zay namboarinao teo agnatrehany firenena rehetra, dia fahazavagna anilo ny jentily sady voninahitra Israely olonao. Dia gaga ny ray aman-dreniny zaza noho ny zavatra nolazainy ny aminy. Ary nitsodrano azy ireo i Simeona ka nilaza tamin'ny Maria reniny zaza hoe: indro ty zaza ity no voatendry ho fandavoagna sy ho fananganagna ny maro amin'ny Israely, ary ho famantaragna ho toeriny, ary ny fagnahinao aza ho tanterahin-tsabatra mba hiseho ny hevitry ny fo maro. Ary nisy koa mpaminagny vavy araiky Diana, zanaky Fanuela fokony Asera. Efa antitry dia antitry izy, dia 7 taogno no nanambadiany taoriany na Virginie azy. Ary efa mpitondra tegna tokony ho efatra amby 20 taogno, sady tsy niala tao amin'ny tempoly, fa nanompo an'Andriamanitra andro amanaligny tamin'ny fifadian-kanigny sy fivavahagna. Tonga koa izy tamin'izegny fotoagna zegny, ka nidera an'Andriamanitra ary nilazalaza ny zaza tamin'izay rehetra niandry ny fagnavotagna any Jerosalema. Ary noho nitanteraka izy ireo ny zavatra rehetra araky ny lalàgnan'ny tompo, dia nody tany Galilea tao Nazareta tanagnany izy. Ary ny tompo sy nianatanjaka ny zaza sady feno fahendregna, ary tao aminy ny fahasoavan'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny tompo, terany eo anao ry Kristy. Ry kristiana avana, omaly no maly sika no nankalaza nahaterahan'ny mpamozy, ka izao alahady manaraka ny Noely zao no aserovana manokana ny fianakaviana masina, dia ny fianakaviana masina misy an'i Jesoa, Masinday Josefa ary Masiny Maria. Somebisebisika zao satria efa miara-manomana koa ny fianakaviana amin'izao farany taona izao, fa indrindra moa amin'izao farany taona zay manana endrika manokana izao taorinan'ity korontana virus ity, ka okanefa soadino na oviana ny fototra ny fiainansika, ka raha mahatsiaro an'izao fetin'ny fianakaviana masina izao ny eglizy, dia mampasay isika n'izay tena fototra ny fiainansika izay. Ary izay indrindra no antony ametrahan'ny eglizy amin'ny liturgie an'ity fankalazana ty amin'ny akaiky ny Noely, mba anaitra sika tokoa an'izay tena fototra ny maha asikasika izay. Ary naverimberisika matetika fa ny fianakaviana no mitondra faisana takaitra victime amin'izao
korontana virus izao amin'izao krizy manzoa ny zao tontolo zao, ary de torak'izany koa isika eto Madagasikara, ka izay indrindra nooka ararotsika izao fankalazana ny fetin'ny fianakaviana izao, ametrahasika ndray ny asina sy ny aza arak'ilay vavaka ataosika miaraka amin'ny fianakaviana masina mikasika ny fianakaviana. Ka izay indrindra raha nahary isika Andriamanitra de nahary ny fianakaviana, ka sy ho ahita fivelarana isika raha sy ao anatin'ny fianakaviana, ary masina ny fianakaviana tao Nazareta satria teo anivon'izy ireo i Jesosy, ary zay zany ny secret ahafahasika manarina an'izao fianakaviana zay anatin'ny krizy amin'izao fotoana izao. Ka izay indrindra ry kristianina hava malala, raha nahary asika tokoa Andriamanitra, nahary asika hitovy endrika aminy, de araka ny lazay isika de nametraka asika olombelona ao anatin'izay hoe fifandraisana telo fototra sady loharanony mahaolona zay, dia ny fifandraisasika mazava ho azy amin'Andriamanitra masina, ary masina zay mifandray amin'Andriamanitra, ary zay fianakaviana masina, ny fianakaviana masina satria teo anivony ny fianakaviana i Jesosy ilay masina. Ka izay koa ny lalana ahafahasika manarina indray ny fianakaviana. Zay le fifandraisana voalohany fototra lehibe de ny fifandraisasika amin'Andriamanitra, lalazaisika hoe tontolo-pinoana, ary ny fifandraisana faharoa zay takina misy amin'izao fotoana izao satria tena potika de ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina, zany hoe ny fifandraisasika samy olombelona, ary vokatry n'izany ireo herisetra sy fanolanana, ary de hitasika zany amin'ny vavaka ataosika ihany koa. Ka izay indrindra ny vahaolana dia ilay fifandraisana fototra iny zany ho tonga eo amin'ny fifandraisasika taka ny fifandraisan'ny fianakaviana masina misy an'Andriamanitra, de izay koa oka ny fifandraisasika samy olombelona eo anivon'ny fiarahamonina misy an'Andriamanitra, ary fantatra ny razana izany. Ny senovan-draso izy de Andriamanitra atapony loha, zany hoe ny fahatahorana ny voaloham-pahendrena, ary de izay no matetika sy misy amin'izao sondro satria sy misy ny fahendrena. Ka ny herisetra, ny fanolanana, ny fanapotehana no ny fitiavatena, no ny fialonana, no ny avinavina de mifanapotika fiarahamonina, ny fianakaviana. Ohatra fosin'izao ny resaka ady tany de sisy fiafarany satria ilay tany zay lovasika efa ny potesika, ary io ny fifandraisana fahatelo de ny fifandraisana amin'ny zavaboary, ary io no ampianarin'ny Jesosy tamin'ny toroteny teo Tanibohitra, ary tadidiny tanora sara tamin'ny Jimji teto amin'ny dioseza, sambatra ny malemy fanahy fa andova ny tany izy, kanefa ny tany korotanisika potesika, ary dia izay indrindra no okary ho alalinsika bebe kokoa amin'izao fankalazasika ny fianakaviana masina izao, ka ibanjinasika ihany koa ny fianakaviasika. Ry kristianina ava malala, raha mandinika sy mibanjina izany rehetra izany sika dia amin'izao famaranana ny taona izao, ka etresika ny taom-baovao ihany koa, ka anolora fotoana zay ifanoloran'ny mpianakavy ny fifampiarabana sy ny firarisoa, dia aoka ozeresika hodiniasika ny vakiteny voalohany bokon'ny Genezy zay azahosika lesona tsara i Abrahama nahazo sodrano manokana tamin'Andriamanitra satria nandray an'Andriamanitra izy. Fantatra sika ny sedra ny ainan'ny Abrahama, tahaka isika voasedra amin'izao fotoana izao no ity korontana virus ity, no ity krizy ity, tafavoaka tafarina i Abrahama satria nino izy. Ka izay nooka ho fototra voalohany ary hoentisika etrehana an'izao zava-misy izao, ary ny dikany hoe mino dia miaino isika
minoa ry Israely, miainoa ry Israely, zany hoe miaino ny sitrak'Andriamanitra, ary dizay i Abrahama ka nazahoany ny fahendrena. Ka raha te hiala amin'izao zava-misy izao sika dia modely ho asika ny finoany Abrahama, noho izy nino sy natoky ary nametraka any Abrahama eo anivon'ny fiainany sy ny fianakaviany, dia nahazo sodrano tamin'Andriamanitra izy ka nilazaina hoe ray benibeno ho tahaka ny kintana ny taranaka ny sodrano lehibe indrindra, taranaka voakolokolo sy voakarakara, taranaka no beazina araky ny mahaolona, araky ny endrik'Andriamanitra. Ka izay koa ny sodrano atao amintsika ny fianakaviana tsiraikiraiky amin'izao fankalazasika ny fianakaviana masina izao, aoka ho fianakaviana mino. Ary zay indrindra ry kristianina havana no nahatonga sika raha te hiala amin'izao korontana ry virus izao sika, dia oka ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka sy mandali-pinoana. Ka izay indrindra toiza sika io ezaka io ho eglizy kely tokoa, miara-mandalina sy mandalina ny finoana sy miara-mivavaka, milaza miara-mahita tokoa isika araky ny laza isika teo fa mitondra takaitra lalina ny fianakaviana. Ary izay koa no nahatonga ny papa rehefa mibanjina izany rehetra izany, ary indrindra moa sy misy kisendrasendra ao amin'Andriamanitra tamin'ny 8 Desambra lasa teo, raha nankalaza any Masiny Maria toritoronina sy azo keloka isika, dia nankalaza koa ny 510 taona nanambarana any Masinday Josefa ray mpiaro ny eglizy eran-tany, zany hoe mpiaro an'izao tontolo izao. Ka nahatonga ny papa nanambara fa mila baba izao tontolo izao, ka i Masinday Josefa no modely. Ary fantatra sika fa Masinday Josefa dia naka modely tao amin'ny Abrahama, satria taranaky ny Abrahama izy, hitasika ny tetiarana ao amin'ny Masinday Matio. Mila baba tokoa izao tontolo izao, hoy ny papa. Besaka ny ray zay manadino, hoy ny papa, ny vocation ary manadino an'izay hoe ray mpikarakara, mpitaiza ny fianakaviana, ny ray azosika ansaina sara araky nefa nilazaisika matetika fa ny fianakaviana ambarasika eto dia sy hoe ny fianakaviana tokantrano fotsiny, fa ny sehatra misy fiombonam-piainana rehetrarehetra, ao ny fikambanana, ao ny firohotana, ao ny vomiera, ao ny communauté religieuse, ao ny communauté ny pretra, ao ny sekoly, ao ny toeram-piasana sy ny sisa sy ny sisa. Ka isika no malala azy, nefa indrisy araky ny lazaisika teo, besaka ireo mpitondra amin'ny sokazy rehetrarehetra hatrany mitondra manam-pahefana ambony, ary izay rehetra mpitondra dia fahefana mamoritra no misy amin'izao fotoana izao, fa sy baba manompo mikolokolo mikarakara ny fianakaviana, zany hoe le seha-piainana nametrahana azy. Ka izay ny natonga ny papa noho ny ty korotana, noho ny ty krizy ty, de very izay vocation ny mahairay izay, mahababa izay, ka mila ho volena indray mandeha. Ka izay no mahatonga nyty taona vaovao ty, taona ny Masinday Josefa, mba hananasika départ vaovao, fiaingana vaovao, fa indrindra ho an'ny ray rehetrarehetra, ho an'ny baba rehetrarehetra, mba hasapa an'izay vocation mahairay azy, tahaka ny Masinday Josefa, tahaka ny Abrahama, ka hikarakara sy kolokolo. Ary zay indrindra amin'ny afatra amin'ny voalohan'ny taona, aoka hozy izy ho velomina indray ny culture des soins, zany hoe ny fahaizana mikolokolo, satria izay dia midika fanimpona sy fanimposampy, fa fikarakarana sy fitadiavana ny soa sy ny fifampisimbinana, zay natao hoe fanimpona.
afany manompo sampy na manambany tena sanatria sy esclavage fa fankatoavana n'izay fikatsahana ny soiombonana amin'ny alalan'ny fifampisimbinana sy ny fifanasoavana amin'ny fametrahana ny rariny sy ny hisiny eo anivon'izay fiainakaviana ka izay fiainakaviana izay ahita fivelarana amin'izay fotoana izay ka izay indrindra ry kristianina havana aoka ararotsika tokoa izao fankalazana ny fiainakaviana masina izao anaovan'ny fiainakaviana tsy kiraikiraiky départ vaovao ary indrindra ny ray ary zay sy ho tanteraka raha sy fiainakaviana eglizy kely miara-mivavaka miara-mandalina ny finoana ary de toiza sika izany ary dia velibelarisika manomboka amin'ny 1er janvier ka hatramin'ny paka anaovasika anaovasika changement radical fivampenitra mahery-vaika eo amin'ny fifandraisasika eo amin'ny zavaboary ka anatanterahasika araky ny taratasy zay alefa any amintsika any tanana asika ho fiainakaviana eglizy kely miara mikarakara sy manaza ary mamboly azo ary manaza ny tontolo iainana ry kristianina havana aoka tokoa ary sika anararoatra an'izao fotoana izao satria fotoana anaovasika départ vaovao isika antena isika ho pentecote vaovao io taona vaovao io matoa manko sy mamokatra ny fiainatsika de satria sy mitoetra ao amin'ny tompo isika matoa mikorontana ny fiainakavisika matoa sy marina tsara ny fiainatsika de satria sy eo anivon'ny fiainansika izy soa lay masina satria sy mivavaka isika ary de izay ny vokadrasiny ty korontana virus ty isika besaka ny tady ovon'ny fakapanahy sy mivavaka isony lavitra ny eglizy ka okary ararotsika izao mba iverenasika tokoa eo amin'izay fiainam-panahy izay fa rasy zany potika isika satria ny fanahy ny maholona ary ny fanahy tena izy de ny fanan'Andriamanitra toiza sika zany niezaka ataotsika ary ho amafisitsika azo asongadina koa araky ny enitsika tamin'ny vakiteny faharoa fa fototra lehibe ny finoana ny nahazoana Abrahama taranaka ka analikisa tahaka ny kitana satria nino izy ka na de efa antitra azy na de very fanantenana ary zay no antitra terisika ao amin'ny afatra pastoraly fa 8 zay anambarasika fa izao tontolo izao no sy mahita ny lalakombana very fanaim-bola velona very fanantenana kivy fa isika kosa manana ny Kristy lay fanantenana ho asika ny hoavy dia midika hoe fanantenana ka izay no mahatonga atsika hoe anio no hoavy fa sy ampiso ny any no avy fa sy maray ho isika ka okary am'izao ezaka ataosika izao mba ho fiainakaviana misy an'Andriamanitra tokoa ny fiainakaviasika ary ho tahaka ny Abrahama tahaka ny masinday Josefa sy ny zavatra ety ivelany arantirantiny izao tontolo izao no nasarika azy fa ny ao anatin'ny fo ka nahafoy azy izy nahafoy ny zanany nahafoy ny arena ny Abrahama ary fantatrasika fa faratampony fahafoizana izy soa nafoy ny ainy ho asika teo amin'ny azo fizaliana ka oka koa ho fiainakaviana afoy fotoana hivavaka afoy arena ary de ezaka sika andray atanana ny eglizysika amin'ny alalan'ny asom-pinoana zay ho tanterahisika tokoa ampitiavana na de eo aza ny krizy satria anambarahasika ny maha kristianina katolika sika ary voasoratra eo anatin'ny karne zay ary afoy fotoana sika araky nilazaisika teo am'izao 3 volana faharoa zao de ny manomboka amin'ny 1er janvier ka hatramin'ny paka afoy fotoana ikarakara ikolokolo ny zavaboary amboly kakazo isika de amin'izay ho génération mpanorona tokoa isika ho EOV missionnaire vita batemy ka iraina ho tabernakla vaovao velona eo anivon'ny mpiarabelona amintsika
mety mieritreritra isika fa lavitra asika ny fianakaviana masina sy lavitra izy satria Jesoa tonga miara-belona amintsika sy Andriamanitra lavitra hoy isika ny Andriamanitra sika fa Andriamanitra Emmanuel miara-monina amintsika ary de manana modely sika eto Madagasikara raha resaka fianakaviana ao Victoire Somanarivo ao Lucien Boutvoasoa marina tsy azo ataony manao copie-coller fa banjino zay nataon'izy ireo inona zay nataon'izy ireo zay nandalina ny finoana izy ny vavaka ary ny simina sy ny karakara ny mpiara-belona taminy amin'ny alalan'ny fiainan'ny fikambanana tsara isika mamerina ireo vavaka mikasika an'ireo olo-sambatra ireo ary de zay koa ry Kristiana havana aokary anjaka eo anivon'ny fiainantsika tokoa Jesoa amin'izao andro ivavasika manokana ho an'ny fianakaviana izao amin'izao andro sarotra iainasika izao ry Jesoa tompo nanaiky ho anisan'ny fianakaviana ianao ary zay no ny fidin'Andriamanitra ho lalam-pamonjena ny fianakaviana no lalam-pamonjena ka inganie ho lalam-pamonjena ho anay koa ny fianakaviana tsiraikiraiky ary dia ahita fivelarana eo anivon'ny fianakaviana izahay ahita fivelarana izahay raha eo anivon'ny fiainanay tokoa ianao ary dia anao ny marina izahay satria araky ny averimberina sy mahantra Madagasikara manana rena marobe Madagasikara manana olo manam-pahaizana maro Madagasikara manana mpanao politika maro Madagasikara fa ny fahantrahanay dia satria izahay mahantra olo marina ary ny fahamarinana no mitondra ny fahendrena ka izay ny tsenananay ka mba engane izahay ho tonga saina ibebaka tokoa anao fiovampenitra mahery vaika anao depart vaovao ka ampanjaka ny fahamarinana ampanjaka ny rariny sy ny hisiny ary de modely ho anay amin'izany i Abraham modely ho anay i masinday Josefa masiny Maria masinday Josefa mivavao an'ny fianakaviana zay tena mijaly tratry ny ty korontana virus ty maro ny very repère mivavao an'ny ray rehetra mba hahita marina ny tena vocation maha ray eo anivon'ny fiainana izy ireo amen amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiainana